Lift your hands towards heaven. Say thank you, precious Spirit. Dia lazao mafy misaotra anao izay fanan'Andriamanitra. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. How many have come to know Him as a person, the Holy Spirit? Firy aminareo tena hoe efa tonga mitebika hoe fantatrao ny fanahy masina amin'izao fotoana izao. Mana fifandraisana amin'ny fanahy masina ianao. Tsapanao hoe mana fifandraisana amin'ny fanahy masina ianao. Are you aware that He is a person? Fantatrao ve hoe olona mihitsy ny fanahy masina? Sangan'olona mihitsy ny fanahy masina. It means dikan'izany you can talk to Him. Afaka resahanao tsara izy ohatra miresaka amin'ny olona rehetra. The Holy Spirit did not come so that we can just speak in tongues. Fatongava fanahy masina akory dia tsy hoe atonganao hiteny amin'ny fiteny tsy fantatra avy eo, tsy izay ny tanjon'ny fatongavany fanahy masina, tsy izay fotsiny. The Holy Spirit, fa ny fanahy masina He came dia tonga to make us a success in life. Ahatonga antsika ho fahombiazana amin'ny fiainana. You know what that means? Hainao ve ny dikan'izany? That means for everything that has to do with your life. Dikan'izany dia hoe amin'ny zavatra rehetra izay mahakasika ny fiainanao dia fahombiazana izay. Sometimes some can be doing well in their family but struggling with their finances. Matetika ozy izy indraindray mety hoe sahirana ara-bola ny ankohonana misy ianao, fianakaviana misy ianao. Some can be doing well in their finances, in their families, but having challenges with their children, having challenges. Ny hafandray ozy izy mety hoe mandeha tsara ny ara-bola ny fianakaviana misy anazy, fa kosa hoe misy olana zareo amin'ny ankohonana, misy olana ampifandraisana, misy olana amin'ny asa, misy olana amin'ny zanaka, ohatrohatr'izany. But the Holy Spirit came to guide and direct us. Fa ny fanahy masina dia tonga hitarika sy hanorolana antsika amin'ny tokony atao. When Jesus was on the earth with the disciples, tamin'i Jesosy taty ambony tany miaraka amin'ny mpianatra, He was about to go. Tamizy alohany andeha. Then He called the disciples. He says, "See, I'm about to go." Niantso ny mpianatra izy dia nilaza hoe tanareo efa andeha zao. It was a terrible time for the disciples. Na hoe fotoana ratsy ho an'ny mpianatra izany satria all they had known was in Jesus, and Jesus is about to go. Izany zavatra rehetra fantatry zareo dia avy amin'ny Jesosy. Nefa ilay Jesosy izay tompo nanariany zavatra rehetra fa hanaraka anazy andeha. But then Jesus then says something. He says, "I'll pray the Father. Fa ho Jesosy taminazy. Give you another comforter." Ho Jesosy tamin'ny hoe aza manà fa hivavaka amin'iray ary izy hanome anareo mpaminanatra hafa. The Holy Spirit, Ny fanahy masina zany, He has 7 synonyms. dia manana anarana fito. In other words, 7 manifestations of the Spirit. Amin'ny teny hafa zany dia hoe misy asa, misy fietsehana fito karazany ny fanahy masina. But there's a word that Jesus chose among all of them, that when this Holy Spirit comes, this is one of the primary ministries that He's going to fulfill in your life. No wonder He said, when He comes, He will guide you to all truth. Dia amin'ireo anarana fito izay anana ny fanahy masina ireo dia ray tamin'ireo tena nitsindriany Jesosy tamizy resaka tamin'ny mpianatra. Amin'ny teny hafa zany dia hoe io ray izay nitsindriany io tena asan'ny fanahy masina indrindra. Dia io ray nitsindriany io dia hoe efa ho avy aminareo izy ny fanahy masina dia hitarika anareo amin'ny fahamarinana rehetra. Laza izy hoe mpananatra. The Father, and He shall give you another comforter. Hoy izy hoe hivavaka amin'iray ary izy hanome anareo mpananatra hafa. Io zany tena asan'ny fanahy masina voalohany indrindra. He is a comforter. Amin'ny teny hafa izy dia hoe mireconforter anao izy. Have you ever been there where you're wondering how your future will turn out to be? Mety hoe efa tonga tamin'ny teboka ianao hoe nanontany tena hoe mba ahoana no avinao. Sometimes you can be in the midst of trouble, in the midst of challenges. Indraindray mety hoe ampovoana
tribulations. Mety hoe ampovoanina fizahan-toetra ianao, ampovoanina olana maro ianao, problème maro, mitranga fanamby maro atrehanao. Mety hoe anatin'izany ary ianao amin'izao fotoana izao. The first thing the Holy Spirit does before He helps you is to comfort you. Dia ny zavatra voalohany ataon'ny Fanahy Masina alohany ny ampinanao hivoaka amin'iny problème iny dia mampahery anao izy. You tell don't worry. Tenanao izy hoe aza manahy ianao. The Bible says Ny Biblia misika hoe He gives peace which no man can give. Izy ny Biblia misika hoe ny Fanahy Masina dia manome an'ilay karazana fiadanana tsy ho azonao avy amin'ny olombelona izy na izy zany fa izy ihany no mahay manome ana izy. This peace, it surpasses all understanding. Fiadanana tena hoe mihoatra lavitra ny fatakaran'ny olombelona ilay fiadanana azonao. Ohatran'ny hoe tsy hazavanao hoe fa manenao no falifaly miadana ny fonao. In other words, people look at you in that situation and they're wondering how you're cool, calm and collected. You're in peace. Amin'ny teny zany dia hoe ianao na problème maro fanamby maro ny olona variana hoe fa manina ary ianao no milamina be ny fonao, ianao calme mirelaxa tsara nefa ianao feno problème. Ohatran'ny olona mandeha moramora anaty embouteillage zany ohatran'ny hoe anaty problème be reny. The Holy Spirit. Izay izy hoe Fanahy Masina ny fanalahidin'ilay izy. Manome anao fiadanana eo ampovoan'ny tafiotra rehetra. He is my advantage. Izy ny tombotsoako. That's what keeps me going. Izy mahatonga anahy mbola tsy mamositra fa mitohy mandroso ohatrany, mitohy mandeha ihany, mbola mitohy mino ohatrany. That's where I find strength. Satria ao aminazy ny voan'ny heriko. Thank you, Holy Spirit. Ka misaotra anao izay Fanahy Masina. Glory to God. Voninahitra ao an'Andriamanitra. Luke chapter 4 from verse 14. Lioka toko faha-efatra, andiny faha-efatra ambin'ny folo. Let's read 14, verse 14. Verset 14, avakitsika Jesus returned in the power of the Spirit into Galilee, and there went out a fame of him throughout all region round about. Vakiko antsika ilay izy hoe Ary Jesosy miverina tamin'ny herin'ny fananaka any Galilia, dia niely tamin'ny tany rehetra manodidina ny lazany. Says in the power of the Spirit. Hoy izy hoe niverina tamin'ny herin'ny Fanahy Jesosy. Many of the missionaries that came many years ago from Europe coming to bring the gospel to Africa and some other parts of the world. Maro amin'ireo missionnaire moa izy tamin'ny taona maro lasa, le tonga avy any amin'ny toerana misy anazy izy dia andeha any amin'ny Afrika hitory filazantsara tamin'izany fotoana izany. Many of them had a challenge to convert people to believe the gospel. Tamin'izany tena hoe sarotra be no mitory filazantsara amin'ny olona, sarotra be no mandresy olona hoe misy azany Jesosy ohatr'izany zany satria ny olona mbola tsisy an'izany mihitsy hatramin'izay. Zareo zany ny tonga voalohany hitory an'ilay izy. You know what the problem was? Tatra hoe taiza ny problème? The problem was they came with a nice message. Ny olona hozy izy dia tonga zareo miaraka amin'ny hafatra They came nafinaritra. with religion. Tonga zareo tamin'ny fombafomba-pivavahana. Izay ilay olana. Their message, it lacked the power of the Spirit. Ny tsy ampy tao dia ny herin'ny Fanahy Masina. And that's what changes people. Izay ny herin'ny Fanahy Masina izay nefa no manova ny fon'ny olona. You see, Anaiky an'ilay it's teninao. not in the shouting. Tsy ao amin'ilay hoe miteny mafy be hoe tahiny ianao, tsy ohatr'izany manova ny fon'ny olona. I can be talking like this now, Afaka ohatr'izao ny fomba firesaka moramora ohatr'izao. but power is being dispensed. Fa nefa mivoaka ny herin'ny Fanahy Masina miaraka amin'ilay teny izay avoakako. Fa tsy ao amin'ilay teny mafy izany ilay izy. Power is not equivalent to the shouting. Ny atao hoe herin'ny Fanahy Masina koa tsy hoe midika hoe mitovy amin'ilay hoe mafy ny feonao rehefa miteny. Dia hoe pasteur miteny mafy zany dia hoe feno hery be izy zany. Tsy izay. That's what happened with those missionaries. Izay no nitranga tamin'ireo missionnaire eo. The Bible says Jesus returned in the power of the Spirit. Hoy izy eto hoe Ary Jesosy niverina tamin'ny herin'ny Fanahy Masina. I told you last week there's such a thing as called the power
Spirit. Efa lazaiko anao tamin'ny herinandro hoe misy an'izany zavatra zany antsoina hoe herin'ny fanahy masina. Thank you, Lord Jesus. Misaotra tompon Jesosy. That's what makes our message different. Zay mahatonga ny hafatra izay zaraintsika hafa mihitsy. 1 Corinthians chapter 2, verse 4. Korinthiana voalohany toko faharoa andiny faefatra. 1 Corinthiens 2:4. Verse number 4. This is Paul talking. He says, my speech and my preaching was not the enticing words of men's wisdom. Hoy izy Paul eto hoe ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena but in the demonstration of the Spirit. Fa hoy izy hoe fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy masina. Amin'ny hafa zany dia hoe fa tamin'ny fietsehan'ny fanahy. Nothing in this earth is not subject to change. Tsisy zavatra eto ambony tany tsy afaka miova zany, tsisy an'izany. The power of the Spirit. Ny herin'ny fanahy masina. Look, this is what happened with Peter. Zany no nitranga tamin'ny Petera. Peter was walking with Jesus. I mean, he saw Jesus when he healed the sick. He went to his house. Jesus came to Peter's house. So much happened with Peter and Jesus. Petera sy Jesosy izy tena hoe nafigasana miavaka mihitsy satria efa tena hatramin'ny Petera Jesosy efa nahita zavatra maro Petera izay tsy hita amin'ny apôstôly hafa ary tena hoe hafa mihitsy zany ny relation'izy Jesosy. When Jesus was alive, Peter says, Master, no matter what happens, I'm not going to deny you. I'm going to be the first one to stand for you. That's what Peter said. Ary tonga tamin'ny teboka mihitsy hoe tamin'ny fotoana Jesosy mbola velona dia niteny tamin'ny Jesosy izy hoe za Jesosy tsy andahanao za mihitsy ninona hitranga dia tsy hiala aminao satria efa maro be zavatra hitan'izany. If you were there, you would believe that. Peter was always the outspoken. He was the one who would normally answer Jesus' questions. He was the one who would speak on behalf of all the disciples. Petera izy tena hoe miavaka tamin'ny samy hoe mpianatry Jesosy izy tena hoe mpamaly fanontaniana foana, le mpiresaka foana, le hoe mpiresaka be amin'ny Jesosy izy zany tena hoe akaikin'i Jesosy. But when Jesus died, fa tamin'ny maty nefa Jesosy, he took some soldiers naka miaramila izy and a little girl for Peter to deny Jesus. Ary tena hoe izy mihitsy le Petera le nazaintsika rehetrarehetra teo hoe mana relation miavaka amin'ny Jesosy izy nandahan'i Jesosy voalohany. What happened to Peter? Inona no nitranga tamin'ny Petera tamin'izany natonga nazy nanao an'izany? He hadn't received the Holy Spirit. Tsy nahazo ny fanahy masina Petera tamin'ny fotoana io. Tamin'izany mbola tsisy ny fanahy masina. Mbola tsy niasa tamin'izareo zany tiako tena. Where they don't major on the Holy Spirit, Ny fiangonana, they are afraid. They live in fear. Fiangonana izay tsy mitovy mahakasika ny fanahy masina, olona matahotra ny anatin'izany fiangonana izany miaina anatin'ny tahotra. Satria averiny hoe izy rehery aty dia Jesosy ny an-danitra dia izy aty. After Peter had received the Holy Spirit, fa rehefa avy nandray ny fanahy masina Petera, the Bible says this same Peter that had denied Jesus, dia hozy Baiboly amintsika hoe le Petera nandahany Jesosy iny ihany. they were in the upper room. So much was happening there. Tanaty efitrano izy nisy zavatra maro nitranga tamin'izany. Then he stood out. Nitsangana izy avy eo rehefa avy nandray ny fanahy masina. Peter had received something now. Nandray zavatra izy tamin'izay fotoana The izay. Bible says he stood out. He says, ye men of Judea, of Jerusalem, don't worry about what is happening now. This is what which was spoken by the prophet Joel. Dia tamin'ny feno fanahy masina izy dia nitsangana izy dia nilaza hoe nareo olon Jodia sy Samaria rehetrarehetra hozy izy ka Jerusalema. Zao teny zao dia tsy maintsy ho tanteraka satria izay nefa teny nambaran'ny mpaminany fahazavanahy anareo. He says, in the last days I'll pour out my spirit upon all flesh. Dia And izy your mihitsy sons and daughters shall prophesy. dia izy mihitsy no teny anankiray hoe amin'ny andro farany hozy izy dia latsaka aminareo ny fanahiko. The Bible says, in Fanahy that Andriamanitra. day, when Peter preached, 3,000 were added to Christ. Dia eritrereto hoe tamin'io andro nangasan'ny Petera ny fanahy masina io tamin'izy nitory-teny taorianan'izay dia olona 3,000 voavontsy. Olona 3,000 Peter had voavontsy. received the Holy Spirit. Inona no nitranga tamin'izay fotoana izay nandray ny fanahy masina Petera. Brothers and sisters, it's about time we take advantage of what we have. Ka hoy aminao lasravavy hoe fotoana izao angalanao tombontsoa amin'ny zavatra izay nanao amin'izay. It didn't end there. Tsy
After a while, the Bible talks about something that happened. Fa nisy zavatra nitranga koa tao aorianan'izay It hoe says izy baiboly 5,000 were added. izy hoe 5,000 ny olona voavonjy The Holy Spirit began to do some things now. dia lokanao zavatra izy zany fanahy masina teo At first, it mifanetsika was fanahy masina 3,000. tamin'ny voalohany 3,000 Afterwards, it became 5,000. dia mivadika 5,000 avy eo vovonjy After a while, the Bible says multitudes. tao aorianan'izay a Multitude of people were saved. taon'izay dia tenyny baiboly hoe olona maro ny voavonjy ampinefa zany dia tsy voaisa tsony izy fa hoe olona maro ny voavonjy At one point, tonga tamin'ny teboka the government came to them and said, "You have filled Jerusalem with your doctrine." tonga tamin'ny teboka hoe tonga teo aminazy mihitsy ny fanjakana dia nilaza taminazy hoe feninareo loatra ozy izy a amin'ny filazantsaranareo ozy izy le toerana misy antsika ny firenena misy antsika They had received the Holy Spirit. inona ny anton'ilay izy satria nandray ny fanahy masina izy dia hafa ny They had vokatra received the Holy Spirit. nandray ny fanahy masina izy dia hafa ny vokatra You don't need to be crying in your room, in your house. tsy fotoana ntsony izao hitomaninao amin'ny efitranao ao an-tranonao You have the one that made the universe inside of you. fa efa ao anatinao amin'izay le fanahy masina hary an'izao tontolo The izao monarch of the universe lives inside of you. ao anatinao hoe mpanapaka an'izao tontolo izao ao anatinao I tell you what you do. izao nataonao amin'izay fotoana Sometimes izay all you need is just to stay up wisdom. indraindray a tena hoe mila etsehanao fotsiny le fahendrenao Because the anatinao Bible says Christ has been made unto us wisdom. izy ny baiboly amintsika hoe kristy dia nitondra fahendrenao antsika The children are at home. I don't know what to do with them. There's no food. I couldn't go send them to school. There's no money. There's nothing. There's this. My family. mety hoe zany ao an-tsainao amin'izao fotoana izao hoe ao an-trano ny ankizy a tsisy ninona hoaninao a ny volany hoe dia tsisy ninona tsisy sakafo a tsisy ninona ny ankizy tsy mianatra tsisy écolage a tsisy vola lofatrano a zany daholo ny zatrarehetra ny sainao amin'izay fotoana izay You tell yourself, I've got to do something about this. teneninao mihitsy ny tenanao hoe mila manao zavatra amin'ity zavatra amin'ny trano ity tsy possible hijanona ohatr'izao tsony ty What you do, situation you ty stay up wisdom. manomboka ianao manetsika stay le up. fahendrena manetsika ny fanahy masina The Holy Spirit will guide you, will direct you into what you need to do. fa rehefa ekenao izy hoe ao a dia izy no mitarika aminao manoro anao hoe zao tokony atao mandehana ry ataovy izao izy manoro anao ny zavatra rehetra That's what it means to take power, to take advantage of the power of the Spirit. zay nydikany hoe maka tombotsoa mitroka ny tombotsoa avy amin'ny fisian'ny fanahy masina eo amin'ny fiainanao He left us in doubt as to how our lives should turn out to be. nanoro antsika izy hoe tamizy andeha dia nanoro antsika izy hoe zao ny tokony ho karazam-piainana iainanao Praise God. dia rana ny tompo Hallelujah. alleluia Are you aware that sometimes you learn to follow the Holy Spirit through following a man? fantatrao ve ozy izy hoe indraindray a mianatra ianao manaraka ny fanahy masina mankatoa ny fanahy masina amin'ny fankatoavanao ny olona ny ramby tsy haiko nazonao Praise God. alleluia You know, God, the way He designed our lives, He designed them with a manual. He designed our lives with a manual. ny fomba ozy izy a namboarin'andriamanitra ny fiainantsika namboarina izy amin'ny karazana If there's something wrong, you can go back to the manual. You can refer to the manual. ka fotoana izy ianao a hoe misy zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny araka ny tokony ho izy ny fiainanao a dia afaka miverina ianao any amin'ilay taratasy manambara hoe zao tokony ho fomba fiainanao any amin'ilay manuel zany You know the reason why some people don't come to church because they don't want to listen to anyone. They are the boss of their own lives. ankamaroany olona ozy izy ny antony tsy andehana tsy am-piangonana dia satria tsy te hihain'olona hafa izy mihevitra izy hoe za mahavita tena za ihany ny tompona andraikitra amin'ny fiainako a tsy te hihain'olona tsy olona mihitsy ny hanoro hevitra ana They make their own decisions. They decide where to go. They decide what to do. They just dia live isan'andro a life. As isan'andro one day comes, that's how they live life. dia isan'andro a zay foana fomba fiainan'zareo hoe zareo manapa-kevitra hoe andeha ariva a anao antsivy a zareo foana zany ohatrany hoe tompona andraikitra tompony fiainana izy zany ny tompony That's fiainana setting up yourself for trouble. dia avy eo amin'izay tonga ny olana avy eo You know, a car without brakes, you don't need prophecy to know where it's going to end up. tena ozy izy a ny fiara zay tsisy frein a dia tena hoe tsy mila famanina akory hoe andeha hoaiza iny a fa efa haitsika hoe tsy maintsy anao accident io satria tsisy frein tsy mila hoe maminany a fa anao accident fa efa haitsika hoe
tsy maintsy anao accident izy tsy zay ve Yeah, you don't need prophecy. tsy mila hoe maminano mpaminano hoe anao accident You just know nefa efa fiara tsisy frein ve dia normal be hoe anao accident izy it's going to hit someone, it's going to hit into something, something is going to happen. efa haintsika ilay izy hoe na iny mandona olona na iny mijerana tatatra na iny mandona poteau tsy maintsy michefona zany ny afaran'izy satria tsisy frein ilay fiara tsy mila hoe mpaminany aminany an'isy hoe efa haintsika ny tokony One of the things that happens when you come into Christ is called the Lordship of Jesus Christ. Kan zavatra anankiray ozy izy efa haintsika hoe efa tonga kristianina ianao dia Jesosy ny tomponao na zao hoe amaina aloha raha manaiky an'izay ianao. But we are living in a world now where for many people social media determines and decides how they run their lives. Kanefa ozy izy tsika amin'izao fotoana izao tonga amin'ilay karazana taranaka hoe ny réseaux sociaux no manapaka hoe ahoana ny tokony ho fiainanao. Sometimes when I meet some young people, I try to paint a picture for them of the future. How the future, if they take this direction, this is what they will meet in the future. If they take this direction, this is what they will meet in the future. Zay ozy izy rehefa miresaka amin'ny ankizy tanora dia lazaiko azy zareo hoe hitanao raha tia ny lahana ilay anao dia ohatr'izao no avinao, raha tia ny lahana ilay anao dia ohatr'izao no avinao. But some they are not ready to listen. Fa misy maro amin'ny zareo tsy vonona hiendo tsy hankatoa ilay anatra izay atao aminy. I'll give you an example. Ame ohatra anao izao It's like in church. atao am-piangonana ohatra. You say if you are in a relationship, Oui. you tell the pastor or Oui. you tell your leader. Because of experience, there are certain things that one begin to know by exercise of experience. Hitanao ozy izy amin'ny fiainana ny olona efa niaina zavatra maro reny ny tsara horesana satria zareo manana experience efa niaina zavatra maro izy. I remember sometime I was in South Africa. This was just it was a boy and a girl. They were in the university, dating. Tsaroako izy tamin'izaho mbola tany Afrique du Sud dia nisy tao fiangonana misy anahy misy vehivavy sy lehilahy mpianatra université izy dia miaraka zareo. And I told them, sometimes with such things, I normally don't say, do this, do that, because it's sometimes it's sensitive. I just say, if you continue like this is what you meet in the future. If you continue like this is what you meet in the future. Dia amin'izay fotoana izay ozy izy za manko izy efa situation ohatrohatran'izay dia za tsy miteny hoe ataovy ty na ataovy ty satria manko izy ohatrany hoe somary saripady manahirana ihany ilay miresaka amin'ilay tanora fa nitenenako anazy ozy izy dia hoe raha manao antsy nareo dia eto no avinareo raha manao an'izao nareo dia ty no avinareo. Zay no lazaiko amin'ilay tanora. So they thought, you love each other, you get married. What is this pastor saying? Dia tamin'izy nanariko azy zay tamin'izy tamitoka zany fotoana hoe nanariko izy dia ozy izy zareo tamin'ny pasteur hoe kasegny mifankatia zegny hivady tsy maintsy hivady zahay fa ina koa antilen'ity pasteur ty zany. Dia they came back with tears. Dia avy eo zay misy degny izy dia avy eo niverina zareo tamin'ny ranomaso. Of course I didn't say I told you. I was like, like Jesus, you just come forward. Sy naraka ny tenin'ny pasteur izy dia avy eo izy miverina niaraka tamin'ny ranomaso resaka amin'ny pasteur hoe pasteur ohatran'izao dia pasteur zany tsy niteny taminazy akory hoe efa nilazaiko nareo efa niteny taminareo fa ozy pasteur ohatrany hoe ohatran'i Jesosy mampahery foana hoe mahery ezy ohatran'izao zany fa tsy hoe anakivy andatsy. That's what quite a number of young people don't realize, that love is not enough. Satria zay ozy izy zavatra tena hoe tsy takatra ny tanora maro amin'izao fotoana izao dia hoe tsy ampy ny fitiavana iarahana, tsy ampy ny fitiavana. Imagine this is a girl and you want to get married to a man that is so attached to his family. Bekoatra zao ianao hoe raha tovovavy ianao anambady lehilahy izay tena hoe mifandray akaiky be mihitsy amin'ny fianakaviany ohatra.
is like a mama's boy. Ohatran'ny hoe fisa maman be izy zany. Tsy haiko ny teny gasy. That's trouble that is coming. Dia raha olona ohatr'izay no iarahanao, dia problème zany ao alohanao ao. Raha hoe olona lehilahy mifandray akaiky be amin'ny mamany izy tena akaiky be amin'ny mamany izay azonao hoe izy. But you see, dia miomana zany farafoza-tsarotiny. When you say something about it, you'll be like, come on now, we just love each other. But what they don't realize, it's not enough. Sama koa rehefa rehesahan'ny pasteur amin'izao ohatra hoe raha zareo mitratra tsara satria ohatrany tsy hety ohatr'ohatr'izany dia zareo tezitra be hoe zay nge mifankatia ohatr'ohatr'izao nefa tsy an'zareo mihitsy hoe tsy ampy ny fitiavany amin'ny fiainany fa mila misy zavatra hafa koa manampy an'izy vao tokony hiaraka. The Bible says a man shall leave his family. Hoy izy baiboly amintsika hoe lahy dia andao ny fianakaviany fa tsy hoe hipetraka ao amin'ny mamany. There will always be problems. Now that you are together, whatever happens, he runs to his mama. Whatever happens, he runs to his family. Whatever happens, he runs everything. It's like they are staying in your house. Everything that's happening is just a moment, a call or a text or everything. Satria hozy izy ny situation ohatran'ilay lazaiko teo iny hoe olona tena akaiky ny mamany be izy ka raha ohatra izy ka misy problème amin'ny tokantranonareo dia andeha crossany amin'ny mamany izy hoe mama nisy azo andray nanao azo andray dia ohatr'izay foana dia ohatrany hoe tsy haiko hoe azonareo dia izy hoe makamo be zany hoe manao ohatr'izay le zavatra. Everything that you are supposed to share. Tsy ny tokony zavatra rehetra no zarainao amin'ny fianakavianao anaty tokantranonao izy tsika hoe tokantrano tsy ahaka. Not everyone is supposed to know what's happening. Sy ny olona rehetra no tokony hafantatra hoe inona no mitrango amin'ny ankonanao, inona problème amin'ny ankonanao, tokantranonao, tsy tokony olona rehetra mahafantatra an'izany. Azonao ve zany? It's not every friend that is supposed to know about your problems. Sy ny olona rehetra no tokony hafantatra hoe inona ny problème, inona ny olana amin'ny vadinao, amin'ny tokantranonao. But you see, this is wisdom that comes in giving attention to the Spirit of God. Zay mazava-dehibe an'ilay hoe magnano fanahy masina ianao manoro hevitra anao hoe tokony ianao hiresaka sa tsy, iny zany no miaro anao manoro hevitra anao manome anao fahendreny amin'ny fihetsika, amin'ny fiteny, amin'ny firesaka. Do you know sometimes when people come and say, I want to get married, one of the questions that I ask or we ask. Raha misy hoe izy tonga amin'ny pasteur ka miteny hoe anambady zavatra voalohany anisany antaniny pasteur anazy dia izao vonoiny zany valitenao raha ho avy amin'ny pasteur. We don't ask, does your man or your wife speak in tongues? Tsy antany akory izy hoe tena fiteny tsy fantatra ve amin'ilay olona ivadianao, tsy zany akory ny question apetraka. We ask fa ny antanina very interesting questions. Fantaniana mahaliana be le fantaniana mapetraka. I'll just give you an idea of some of the questions. Meko anao zao sombisomby amin'ilay fantaniana iomananao. We ask, where does he stay? Hoe aiza no mipetraka ohatrany tsy napoziko le fantaniana. You know, what we are trying to find out is he staying with a friend? Is he staying? Is he sharing a room with a friend or a colleague or someone else? Le fantaniana zany dia hoe miara-mipetraka amin'izy izy, miara-mipetraka amin'ny namany ve izy, sa miara-mipetraka amin'ny mamany, sa miara-mipetraka amin'ny fianakaviany, sa miara-mipetraka amin'izy. The next question will be, question manaraka, he have a bed? Does he have a bed? Manana fandriana ve izy? How big is the mbola bed? very. Ohatrany ahoana ny angeza amin'ny fandriana, izy mbola very be. You see what I'm telling you now is actually it's very serious to the extent that there are even there's a minimum dimension 6 by 4. But leave that part. So we ask such questions. We ask, does he have a cooker, somewhere where they can cook food? Dia hoe manana toerana koa ve izy andrahoiny sakafo, manana lakozia rehetra ny ipetrahany. Because love on its own is not enough. Satria veriko indray mandeha hoe ny fitiavana fotsiny dia tsy ampy. Some they run into marriage because, oh, I love this my guy. Satria ny olona ny antony iarahany dia hoe satria tiako be izy, mety amiko izy, ohatrohatr'izao zay fotsiny. Fotsiny zay. Go and ask those that have been married for years. Fa tanyoge olona manambady efa 5 taona ireny hoe ampy ve zay hoe tiako fotsiny zay. They'll tell you that sometimes they don't even feel like seeing their partner. It's like dia malanao olona manambady efa 5 taona ireny hoe draindray ary izy tsy te ahita ny vadiny mihitsy satria efa leo.
Because some before they get married, they are thinking, oh, when we get married, we'll always be together, every night, Misy sila manko misy tanora manko mihevitra hoe rehefa hanambady zay rehefa hivady zay dia efa kahitatava foana zay dia ho faly be satria miaraka foana zay dia ohatr'izany satria eritrereto zareo hoe mifankahita zay maraina atoandro hariva complet zany fifankahitanay ohatr'izany. But it's not like that. Fa tsy ohatr'izany le izy, tsy ohatr'izany mihitsy. One of the things we ask is the person that you're about to get married, do they give? Do they give their time? Misy question apetraky pasteur zao dia hoe records. Ny olona hovadinao ve olona mpanao ampafolo-karena ve sa tsy? Because the Bible says satria izy ny Baiboly amintsika the treasure of a man is, so is his heart. Not a man like every boy, girl, everyone. Where their treasure is, so is their heart. Satria izy ny Baiboly amintsika hoe izay toerana misy ny arenan'ny olona no misy ny fongy. Ka izy zany raha mpanao ampafolo-karena dia olona azonao antoka hoe olona izay. But they say, no, doesn't matter. Fa ozy izy nefa le olona hoe tsy mampanino zany fa ho ampianariko anazy fanaovana anazy tsy manino zany fa ohatrohatr'izao nefa tsy mety. Praise God. Dia renan'ny tompo. That is just on the side, right? Fa resaka amin'ny sisiny fotsiny izay ho an'izay hanambady. I'm showing you how to follow the Holy Spirit. Dia anoranao fotsiny hoe ahoana fomba anarahanao ankatoavanao amin'ny fanahy masina. Glory to God. Voninahitra ao an'Andriamanitra. Tova ambony tananao amin'izao fotoana izao. Say thank you, Lord Jesus. Lazao hoe misaotra Tompony Jesosy. Thank you, Lord Jesus. Lazao hoe misaotra Tompony Jesosy. Marakasa vraligi bonda marabasha. Mako parabasaya. Marakabai. We have so many weddings in this church. Tena anao mariage maro tsika, mariage maro nivoaka amin'izao fiangonana izao. We have so many weddings in this church. Mariage maro nivoaka amin'izao fiangonana izao. Actually, there's one which is very close. I just don't know if the people want me to talk about it or... Ary kozy izy isy mariage izy izay ho avy tsy ho ela efa akaiky be le izy fa tsy haiko le izy na tokony resahako na tsy satria zareo mbola tsy nierako hoe afaka resahako ve le hitanareo hoe surprise hoe izy ny hanambady ato. Very close. Efa akaiky be mihitsy le mariage le olo efa akaiky. Efa akaiky be le mariage. Jereo zany ny tanan'izay olona misy peratra tamiko. They are already two. Amin'ity taona ity zao efa mariage roa no efa hoe hitranga tao amin'ity fiangonana ity. Surprise hoe iza le izy. You see, I told you the Holy Spirit did not just come so that you're speaking in tongues. Mazalazaiko anao teo hoe fanahy masina dia tsy tonga fotsiny mba hahatonga anao hiteny amin'ny fiteny tsy fantatra. He wants everything about your life. Fa ny fiainanao ray manontolo mihitsy. To move from where it is to the next. No tiany hoe hiala amin'ilay toerana nisy ianao iny avy mivovoka hiakatra aty amin'ny toerana mpanapaka. Sometimes I stand on that window. Nandray eo izy mijoro amin'ny varavarankely io dia mijery eny ivelany dia mijery an'izay. And I'm just thinking. Dia mieritreritra ahako. Of the cars that you own. Ny karazana fiara izay anananao ho avy aminao hipetraka ao amin'io parking io. Misy mbola natory. He came to bring in other words, a completion of the redemptive work of Christ in your life. Hitanao izy ny fanahy masina dia tonga ameno an'ilay fahamonjena izay azonao tamin'i Jesosy Kristy. That means amin'ny teny hafa zany hamiasa ianao. There can be promotion. Dia tokony hisy ny promotion amin'ny toerana ampiasanao. There can be increase. Dikany hoe tokony hiakatra amin'ny toerana misy ianao. There can be growth. Afaka misy fitombona. There can be more peace. Afaka misy fiadahana kokoa ianao rehefa miasa. It's not just about speaking in tongues. Tsy hoe miteny fiteny fantatra ihany dia misy miasa amin'ny fanahy masina tsy mijanona treo. The Holy Spirit can tell you, the way you just spoke to that brother, you're not supposed to talk like that.
mety hoe avy miresaka amin'ny anankiray ianao dia efa ny masina mibitsika aminao hoe ohatrany tsy mety tsara ilay fanaovana raha teo. To say some, then the Holy Spirit will hold you from inside. Misy toa izy tia hoe tezitra be dia miteny marary be fa ny fanahy masina miazo namotra anao tsy hiteny hoe ohatra izany. Dia mivoaka be izy fa tsy avela amin'ny fanahy masina mivoaka. Can you see it? Hitanao ohatra izany miasa amin'ny fanahy masina. About your life. Tika zany hoe amin'ny zavatra rehetra na amin'ny kely indrindra dia ny fanahy masina miditra an-tsehatra. You see your children. Hitanao ohatrany zanakao, ny ankohonanao, hitanao ny asanao, hitanao ny nofinofinao sy ny vinanao. Mandeha araka amin'ny fanahy masina daholo. Will you be doing all of this by the power of the Spirit? Ahoana tanteraka azy izy amin'ny herin'ny fanahy masina. That's why we are having this program. Zay ny antony sy ny programme antsika ty hoe amin'ny 19 hoe andro surnaturel. You know what actually happened? Fatatrona mitranga amin'izany andro izany. We're looking for a venue. Ianao nitranga tamin'izany nitady toerana izahay. The venues that we're finding was 400, 500 people. Trano izay hitanay anaovana an'ity programme ity dia mahazaka olona 400, 500 teo eo. Many of the venues. Ohatrohatr'izay ilay toerana zakan'ilay There toerana. was one venue which we almost considered it was taking 500 people. Nisy ray arosy izy ohatrany hoe nahaliana ihany ilay izy fa olona 500 ihany ny zakany. Then Dia avy eo one day I just heard that Pastor Rundu, she went to yes. Dia indray andro izy resaka tamin'ny pasteur Rondro izy dia naheno hoe nankany Antsahamanitra hono pasteur Rondro nanontanytany. How many people can this Dia take? question voalohany napetraka taminazy hoe firy ny zakan'izany Antsahamanitra izany. When I was told the number, dia voateren'ny tamiko ilay isa hoe zakany Antsahamanitra. something on the inside it leaked. Dia nisy zavatra ohatrany hoe nandeha zany tananatiko tato, nirehitra tato anatiko tato. I said to me, no, this one is not what you call a project of the Holy Spirit. Dia ozy tamin'ny tenako hoe ity mihitsy ilay hoe ity mihitsy karazana tetikasa fa ilay masina ihany manome anazy. I read to you last week the story of Gideon. Nizaraiko taminao tamin'ny herinandro ny tantara Gideon. Gideon wanted to go to war with Gideon the Midianites. Gideon te handeha hiady amin'ny He Medianita. gathered 32,000 people. Olona 3 olona no tiany hoentina God tany, said to 3 him, alina. there are too many. Dia hoy izy nitombo taminy hoe be loatra ireo olona miaramila anao Until they ireo. reduced to 300. Dia nihena ho 300 ilay izy avy eo. They did it by the power of the Spirit. Dia nataony tamin'ny herin'ny fanahy masina ilay izy. Do it by the power of the Ka hoy Spirit. aminao hoe ho ataontsika amin'ny herin'ny fanahy masina io. You have to understand Mila azonao the time where we are in now. hoe inona ny vanim-potoana misy antsika amin'izao fotoana izao. It's a time Vanim-potoana for promotion in the land. atonga ty firenentsy isandratra. Promotions in your lives. Atonga ny fiainanao manokana isandratra. The Bible says, He sent His word and healed them. Hoy izy ny Baiboly amintsika hoe nandefa ny teny izy ahasitra How anazy. did He send His word? Ahoana tofasany ny teniny? When you read the book of John chapter 1, Rehefa vakinao bokony Jaona toko voalohany. it says in the beginning was the word, and the word was with God. He was with God in the beginning. It says through Him were all things made, and nothing was made that has been made. It says in Him was the light of man. It says light shines into darkness. Hoy izy amin'ny Jaona toko voalohany. Hoe tamin'ny voalohany teny ary ny teny, dia taon'Andriamanitra ary ny teny, dia Andriamanitra izy ho nahariana ny zavatra rehetra, izy ny voahany fahazavana. Verse Izao 6. toy izao andiny fahaenina. There was a man sent from God. Dia nisy lehilahy nirahan'Andriamanitra. God sends men from time to time. Satria misy fotoana maniraka olona tokoa And Andriamanitra. such a time as this, Pastor Lawrence Dia ilay is fotoana io coming. anirahan'Andriamanitra olona, dia io fotoana amin'ny 19 anirahan'Andriamanitra ny pasteur Lawrence io. You know, at one time the Bible talks about Paul. It says Paul, he came in the fullness of the blessing of the gospel in Christ Jesus. Hoy izy ny Baiboly amintsika hoe Paul, apôstôly Paul tena hoe izy tonga miaraka amin'ny fahafenoan'ny fitahiana Kristy tao aminazy. Romans chapter 1, verse 11. Romana toko voalohany andiny faha 11.
Romans chapter 1 verse 11. Romana 11. Let's read it together. Vakitsika rehetra miaraka izy amin'ny anaran'i Jesosy. Fa maniry hitanareo aho hanomezako anareo fahasoavam-panahy anareo mba hampaherezina ianareo. That's what's going to happen on Saturday. Izay no hitranga amin'ny sabotsy ho avy izao. He says, I long to see you. Hoy izy hoe maniry hitanao aho ianao zany message zany. Some spiritual gift to the end you may be established. Hoy izy matra hoe maniry hitanao izy mba hanomezako anao ny fahasoavam-panahy rehetra. Ianao zany resany zany. Thank you, Holy Spirit. Just rise on your feet now. Ontsika hitsangana amin'izao fotoana izao misôry ianao n'Andriamanitra mpivavahana. Thank you, Holy Spirit. Misaotra fanan'Andriamanitra.